Noraisin'ny Jeneraly Sekreteram-panjakana eo anivon'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena miadidy ny Zandarimaria teny anivon'ny birao fiasany teny Betongolo teny ny kaomandy voalohan'ny GIGN frantsay. Ny resaky ny roa tonta tao anatin'izany dia mifototra amin'ny fiarahamiasa sy ny fanamafisana izany. Isany amin'izany ohatra ny fanamafisana sy ny fanampiana ny G-six amin'ireo traikefa maro izay ananan'ity manamboninahitra frantsay ity. Fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray izany dia ny fanadiovana ny tanàna. Fokontany maro teto an-drenivohitra no afaka nisitraka ny fanadiovana ny fantsona sy ny lalana ary ihany koa ny fandaminana ny tanàna izay napetraky ny kaominina Antananarivo Renivohitra sy ny ratsa-mangaikany. Isany amin'izany ohatra ny teny amin'ny fokontanin'i Ilanivato sy ny Anosipatrana teny niara-niasalahy teo anivon'ny fiadidiana ny tanàna nanadio ny toerana. Noho ny fangatahan'ny mponina eny Andavamamba, Ilanivato, Anosipatrana iny, dia nanao fandaminana sy fanadiovana faobe teny an-toerana androany ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Notarihin'ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana sy ireo mpiara-miasa aminy akaiky izany. Nalamina tamin'izany ireo mpivarotra amoron-dalana. Mivarotra amin'izany lalana izany. Nosokafana sy nodiovina ny dalle na ny tatatra ka nosokirina ireo fako manentsina ireo tatatra sy mahatonga ny lalana amin'iny faritra iny ho feno rano matetika. Nesorina ny bozaka teny amin'iny toerana iny, nofafana ny lalana, nesorina ihany koa ny fasika, namboarina ny lalana rarivato mikorontana sy simba. Nanatanteraka ny asa tamin'izany ny mpiasan'ny Commune Urbaine Antananarivo, foibe sy ny avy amin'ny boriborintany fahenina. Ny ekipa teknika ao amin'ny fiadidiana ny tanàna, ny mpamonjy voina, nisy ihany koa ireo mponina manodidina iny fokontany Andavamamba, Ilanivato ary Anosipatrana, ao amin'ny boriborintany fahefatra iny. Nanampy tamin'ny fanatontosana izao fandaminana sy fanadiovana faobe izao. Mbola hitohy rahampitso ny asa ary hihitatra any amin'ny boriborintany dimy hafa eto Antananarivo. Nandritra izany, nanentana ny mponina koa ny kaominina hitandro sy hanaja hatrany ny fahadiovana satria mandrora mitsilany ihany ny fanariana fako any anaty tatatra sy dalle. Ny fahadiovan'ny tanàna, hoy ihany ny fiadidiana ny tanàna, dia tombontsoa lehibe ho an'ny mponina.